Mila fantatry ny olona ianao hoe mpiaroko. Tsy fantatry ny olona mihitsy ianao raha any anaty salina fotsiny no ataonao fa mila fantatry ny olona hoe nanoratra ianao. Dia zay ny antony anaovana fikarohana. Dia mazava ho azy ny fikarohana koa raha ny tokony ho izy, tokony foana mifandray amin'ny fiarahamonina, ny société, hoe manana anjara fitenenana amin'izay ny mpampianatra mpiaraka. Amin'ny ankapobeny zany ianarana hoe analina. Raha ny tokony izy zany isa-taona io tokony mivoaka. Afaka atao io zany hoe na hoe indroa isa-taona. Zany hoe zany numéro 19 efa voninany zany hoe amin'ny taona ho avy dia efa isy indray numéro 19. Revue scientifique zany amin'ny ankapobeny tsy manana an'izay reconnaissance hoe entre les pairs, zany hoe am'ireo hoe fankatoavan'ireo samy mpiaroka raha tsy hoe régulier ny famoahanao an'le revue. Raha atao kely ny tantaran'le analina zany 1963 telo amby enimpolo sy eninjato sy arivo nanomboka hoe nisy zany Université de Madagascar tamin'izay ny numéro voalohany anala malagasy ny anarany. Dia mazava ho azy niara niasa tamin'ny fanjakana frantsay 1964 ka hatraty amin'ny 1971 dia nivoaka isa-taona, nisy ary hoe indroa isa-taona. Fa nanomboka teo amin'ny 1971 zany haitsika ny tantaran'i Madagasikara fa niova dia ny université koa lasa université hoe isaky ny faritra hoe Antananarivo, Tamatave. Dia nanomboka teo dia nijanona io fa isaky ny département no namoaka, ohatra hoe ny omaly anio ho an'ny histoire, revue de géographie ho an'ny géographie, ny taloha ho an'ny archéologue. Dia tsy nisy mihitsy zany io tao anelanelany zay. Fa nisy doyen anankiray zany hoe atsarintsika mpampianatra mba miresaka dia namoaka revue anankiray numéro 13 tamin'ny 2004 zany hoe taorinan'ny événement 2002 azafady hoe tamin'ny numéro 13 zany navoaka hoe ohatrany ahoana ny fomba fijerintsika ny fiovana eto anatin'ny fiarahamonina antsika. Iny le fiovana lehibe teto amintsika tamin'ny 2009 iny no natonga indray na i mpampianatra tato faculté hoe ndaontsika hanoratra indray. Dia resaka gouvernance tamin'izay no navoaka tao amin'ny numéro 14 dia nitoy io tamin'ny commémoration 50 ans d'indépendance antsika tamin'ny 2010. Dia avy eo moa zany nisy thématique hoe mikasa ny migration. Fa rehefa avy eo zany tsy nisy tsony io tao anelanelan'izay tamin'ny 2015. Dia ny filazan'ireo doyen tamin'izany moa zany dia le hoe tsy fahafahana hoe tsy fananana fahafahana hoe moyen zany hoe ahafahana publier satria mamoaka an'ireny navoaka tao io zany zao tena hoe somary mafimafy ihany ho an'ny université zany mamoaka fa tena hoe somary misy fiafiana kely ho an'ny université vao afaka hoe mamoaka numéro anankiray. 2015 zany farany dia zao 2006 zao indray vao nisy an'ity numéro anankiray ity. Fa izany fomba fanao université moa mitady partenaire hoe mba hoe intéressé dia iny no ahafahana mamoaka an'izy. Io zany no amoahan'ny chercheur mpampianatra mpiaraka ny voka-pikarohany mba ho hitan'ny olona amin'ny ankapobeny, tsy voatery fotsiny hoe anatin'ny samy mpiaraka fa na ny fiarahamonina koa afaka mamaky io satria raha ny tokony izy io mora ho an'ny fiarahamonina mamaky azy. Ny ety an'ny ejerimanontolo zany mazava-dehibe amin'ny famaham-pikarohana dia anankiroa. Voalohany dia hoe mila mahafantatra ny mpiaraka fa tsy afaka manao fikarohana rery izy fa tsy maintsy eken'ny hafa. Dia nefa iny tsy hitan'ny hafa raha tsy avoakanao. Zay zavatra zay zany le hoe reconnaissance an'ilay chercheur par les pairs dia tsy maintsy mamoaka fikarohana ianao. Eo ihany koa zany le hoe mila fantatry ny olona ianao hoe mpiaroko. Tsy fantatry ny olona mihitsy ianao raha any anaty salina fotsiny no ataonao fa mila fantatry ny olona hoe nanoratra ianao. Dia zay ny antony anaovana fikarohana. Dia mazava ho azy ny fikarohana koa raha ny tokony ho izy, tokony foana mifandray amin'ny fiarahamonina, ny société, hoe manana anjara fitenenana amin'izay ny mpampianatra mpiaraka. Zay aloha zany ny karazan'ohatran'ny hoe impression zany amin'ny ankapobeny hoe tsika hoe marina fasahirana ny firenena
dia indraindray le mpiaroka koa indraindray ara mety hoe tsy afaka mamoaka ny fikarohany fa zao aloha zany tena ezaka lehibe na ataon'ny faculté mba mamoaka mba ho hitan'ny olona fa matetika any ivelany any mamoaka ny fikarohany ny mpiaroka dia tsy hitan'le mpitondra dia izay matetika ny mahatonga ny olona mieritreritra hoe ao aminareo fotsiny izy fa zay zany mba ohatrany hoe mba tanjona ho an'ny faculté de lettres et sciences humaines mino fa tovy hevitra amiko koa reo doyen hafa ny président n'université hoe manomboka izao dia mila fantatry ny fiarahamonina hoe inona le fikarohana ary mila azo ny fiarahamonina le izy hoe ohatrany ahoana le zavatra ataon'le mpiaroka ahoana ny ampiasana azy fa ndraindray mantsy matetika hafa ny fomba fijery hoe ny anareo resaka théorie be fotsiny tsy mazava tsy hainay ny mampiasa lizy tsy azonay zavatra teneninareo dia misy fomba entina hoe anazavana an'izay mba ahafahana hoe ho azon'ny olona zany hoe amin'ny ankapobeny tokony hoe ny mpanapa-kevitra no mandray alizy dia izy avy eo no miezaka mizara amin'ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny. Numéro 18 zay vokatry ny fionan-doha zay nataon'ny mpikaroka tanora zany hoe nezahana hoe ny tanora zay ho relève ataon'ny faculté no nasaina nanoratra article ary nangonina ao anatin'io revue dia navoaka. Article atao anatin'io zany amin'ny ankapobeny somary mety hoe sarotsarotra ihany ho an'ny sarambaben'olona fa eo amin'ny mpianatra amin'ny ankapobeny zany tena hoe zay mpianatra hoe hanomboka hianatra aty université sy eritreritra anao fikarohana rehefa avy eo satria tena voatoantiny amin'ny ankapobeny io zany dia resaka méthodologie zany hoe ohatrany ahoana ny fomba fanaovana fikarohana inona ny dingana rahany rehefa anao fikarohana hoe mandinika hevitra anankiray zay ho alalinina ary ho anaovana fikarohana ary avoaka ho texte isan'izany zany ohatrany mikasika ny resaka hoe épistémologie dia zay no nezahana nataon'le mpianatra zay jeune chercheur doctorant zany reo amin'ny ankapobeny fa misy efa chercheur efa chevronné koa anatin'izy zay no nezahana hoe amin'ny alalan'ireo sujet na thème zay andrareo hoe ohatrany ahoana ny approche épistémologique nataon-drareo atao anatin'le izy.